Inona ny zava-nitrangana ianao anatin'ity tontolo ihany heritaona angamba izay mahatsiny antsika hoe heritaona mahery kely teo dia manga ny lanitra atao amin'ity tontolon'ny baolina lavalava malagasy ity. Amin'izao nefa dia ny mifanohitra amin'izay no misy araky ny voalazan'ireo tompony andraikitra club sy filovana ireo. Fahitako azy manokana dia azo lazaina hoe mety misy fahamarinana ihany ny tsikeran'ireo mpitantana taranja baolina lavalava sy club amin'izao fotoana izao, satria raha tsy resaka fotsiny tsika loatra hoe ny resaka teknika izay mamafisany zareo teo nangatahany avy hatrany dia hoe ohatran'ny hoe feheziny olon-tokana izay fitantanana ny lafin'ny teknika izay ny mpanazatra nasionaly moa ny tena tiany zareo lazaina amin'izay porofon'izany ozy izy raha ohatra ka hoe laza fotsiny zao amin'ity le faninana ny latsaky ny 2 taona ity vitsy dia vitsy ireo mpilalao sy ny club ny nandefa ny mpilalaony ihany, satria ny mpanazatra nasionaly ny nanambara amin'ny fomba ofisialy aloha hoe ametra-pialana tsy hitantana ny makidy Madagasikara intsony, kanefa raha ny fahitany maro azy zany amin'izao fotoana izao dia hoe mbola mitantana indray izy ny rugby ny lanovin'olona fito zany sy ao anatin'ny mifantana tafiditra ao anatin'ity ho an'ny latsaky ny 2 taona ity. Dia zay no ambaran'ny reto mpity taranja baolina lavalava ireto hoe fa maninona tsy misy olo-kafa ve fa tsy maintsy ho izay. Raha ny fanazavana raha teknika tsotsotra aloha izay nifampiresahako tamin'ny tale teknika nasionaly mbola tiana dia anambarany zareo fa hoe Andriamatoa Bertin Zoto aloha no manana ny diplôma ahafahana mitazona izay ekipa pirenena malagasy izay ihany koa nefa dia anisan'ny kianiny zareo avy ato amin'ireto ankilany amin'ny hoe tsy misy lalàna mazava mametraka an'izany avy any amin'ny international rugby board fa nambaran'izy ireo fotsiny dia ny hoe tokony olona manana diplôma fa tsy voafetra kosa hoe tsy maintsy irahanina na tsy maintsy ihanina no hitantana izay ekipa pirenena izay. Fahitako azy dia karazan'ny mampaneno lakolosy izay angamba ny lakolosy fanairana ho an'ny fédération reto mpitantana ny taranja baolina lavalava reto, satria ny an'ny olona zany mazava be mbola dia na io any amin'ny taranja rehetra rehefa tsy misy mivokatra dia mpitantana zay no tsy mahomby na le fédération zay tsy mahomby, satria ny rahana nahita teo zany nivokatritsika tamin'ny kanina dia zay nandrefesan'ny maro azy hoe tsy misy vokatra matoa ireny faninanana ho an'ny top 14 zay tokony mandeha, kanefa ny najanona no ny fikarakarana ny le ho an'ny latsaky ny 2 taona resaka kianja indray eto zany ny olana izay anisan'ny takin'ny reto mpity taranja baolina lavalava ireto mikianjany maki hoe tsy mazava ny fomba fitantanana azy fa ohatran'ny hoe fehezin'ny fédération samirery zay zavatra rehetra zay zany ny ilana fanazavana eo anivon'ny fédération na izany na tsy zany ny fédération manao zay ho afany any aloha amin'ny fitantanana nyity taranja ity, kanefany zay moa fahitan'ny retsy ankilany azy dirako kely ngamba namanambola ty ny resaka teknisianina teo, satria anisan'ny zavatra raha itsikarotra ihany izy ity ny amin'le resaka hoe iza ny tokony hitantana ny ekipa pirenena na iza ny zavatra hitako maro aloha ny fiofanana zay nitsona ny mpanazatra teto Analamanga indrindra ho an'ny top 14 kanefa n'ireo mpanazatra ireo kosa aloha dia tsy tonga mamonjy miatrika an'izay fiofanana zay, nefa dia ilaina le izy hoe tena ilaina zany hoe mitantana club na ekipa na division voalohany zany tokony olona manana maha izy azy zany na eo amin'ny lafiny rehetrarehetra na ny fahaizana na ny resaka fitantanana olona fotsiny nefa ny ao anatin'le fiofanana zay sesisesy teko Madagasikara nihtsona hatrany kanefa ny nanatrika ihany ako tsy ndraindray fa dia zara raha misy aloha ny tonga manatrika izay fifanan'izay asa noho ny fahitana ilay verenana amin'le resaka teo hoe fehezany olon-tokana ilay olon-tokana mifehan'le izy fe tsy tiany zareo dia izay no mahatonga azy tsy mamonjy an'le fifanana sa antony hafa mihitsy hoe ny tsy hafahana manao izay manaraka izay fifanan'izay ka lasa tsy afaka tafiditra mitantana ao anatin'ny ekipa pirenena malagasy satria olona vitsivitsy ihany ny voatonona hoe reto ihany ny voafaritra afaka manana ny diplôma afaka mitantana ny ekipa pirenena. Ka raha zay ve ny fitinana anao an'ny reto zareo mpitantana club sy ny mpitantana filiovana reto tsy dikan'izay ve dia ny hoe ny mpitantana amin'izao ireo mihitsy ny mpikambana fédération amin'izao mihitsy no soloina mba olom-baovao indray, tsy zay ve ny tiany zareo ato angavana raha zay fanazavana nentinao rehetrarehetra zay? Mety ho marina zay nefa
nefa mety tsy marina ihany koa raha ohatra ka zay satria raha ny fanazavana netin'zareo dia hoe anitsy aloha zahay ozy izy ary ilaza amin'ny fédération ary angataka fanazavana amin'ny fédération hoe mandeha any mitsy izy ianareo ary misy lalana tsy mety izoranareo atao anatin'ny tarantsy ity mihaino an'izay moa ny fédération dia anazy zay tsy mihaino an'izay izy moa fa zavatra hafa zay indray mbola resaka hafa fa ny olona zany dia tsy maintsy miteny tsy maintsy mijery ny olona ao anatin'ny taranja anankiray rehefa tsy mandeha ohatry ny mahazo ny taranja hafa moa zay fanakianana mahavaivay fa tia samba ny tao anatin'ny tontolon'ny taranja ao amin'ny taranja baolina lavalava ny mbola tiana mora tezaina ihany ny olona indrindra ho an'ny mpakafisy ny mpitira resaka hoe lafin'izay fa mety matoa tonga amin'izao dingan'izao dia mety nahatsapangambary zareo hoe efa mihoatra ny tokony ho izy ny zavatra misy ka za mimaromarina fa anana ny fanazavany ary hitondra fanazavana matitra sy mazava mifangatahanyireo piti ny taranja bola lavalava zareo avy eo amin'ny fédération na mahakasika an'iny hetsika zay ataondry zareo amin'izao fotoan'izao io ny tapaka ny fifanana top 14 amin'izao fotoan'izao araka ny filazana teo ny antony dia noho ny fisin'ilay fifananana grand tournoi ho an'ny skadi latsaky ny raiky amin'ny roapolo taona teny amin'ny kianjamaki teny andotabenaka teny itokoa no nampiantona an'izy io raha ny fanazavana dia nisy ny fandaharam-potoana ny fédération zany raha ny fanazavana zareo zay efa tamin'ny herintaona no namaritana io fandaharam-potoana io zay rahany amin'ireo mpiaramiambonantoka amin'ny fédération any ivelany ihany zany hoe daty efa voatondry tamin'ny taona 13 zany nitaterahana atio zany hoe noho ny zavanisy teto amintsika moa zany teo ny kanina sy ny karazany dia nikisaka ilay fotoana dia lasa ny fanindry aty mo fantatritsika tsara fa ny fandaharam-potoana nireo olona zay miasa sy monina ny ivelan'ireo dia mipetrapetraka amin'ny daty sy ny ora hoe sy ny fotoana hoe amin'izao dia voatery nikianja moa kianja tokana ny afaka ilalovana amin'izao dia mikianja amin'ny makeny endotam-penaka dia tsy maintsy ifandimbiasana aloha zany nikianja dia tsy maintsy niantona ny ho an'ny taranja bola lavalava ho an'ny top 14 teraka resabe tokoa io mbola tiana hoe zava-dehibe ve io ho an'izay natonga fifananana tsotra ara-piralaina angambany zay ny ilazana azy mba tsy fa hoe mifanohitra fifanana official ny eo amin'ny top 14 zany zay no tian'ireo mpanakina napetraka tamin'ity zay ny lazainy zareo farany fanazavan'ny fédération dia hoe miananganana maki espoir zany miainga avy any anivon'ny firaizana satria ireo ekipa mandray anjara amin'ity dia ekipa voafatana isaky ny firaizana miampy an'ireo section avy any avaradrano sy ambonatrimo zay no mandray anjara ho an'ity latsaky ny raiky amin'ny roapolo taona ity zany hoe anamboatra anangana maki anankiray zany ho an'ny sokatsy latsaky ny raiky amin'ny roapolo taona sika natonga nyty faninan'ity zany hoe mifanindra amin'ny fandaharan'ireo mpiara-mantoka fédération tany ivelany moa zany zay ohatrany hoe programme mahadika azy angamba dia programme fédéral zay angamba zany no ilazandro zareo azy amin'ny fédération hoe efa fandaharam-potoananay ity ho an'ny latsaky ny raiky amin'ny roapolo taona ity fantatra ireo ekipa efatra hiatrika izay manasa-dalan'ity fifanana ity dia ny firaisana fahadimy sy ny voalohany sy ny firaisana fahatelo ary ny ekipa voafatana avy eny avaradrano eny Atuske. Iya. Ajak manuske di sini minuman itu. Ny firaisana fahadimy sy firaisana voalohany ary ny firaisana fahatelo sy zareo avy eny avaradrano no tafita amin'ny lalao manasa-dalana ho an'ilay faninanana grand tournoi U21 ho an'ireo ekipa voafatana isaky ny firaisana enina eto andrenivohitra. Iya, terima kasih nih. Totosa omaly asabotsy ny andro fahatelo farany tamin'ny fanitsanana ny tiarantsika amin'ny sary ity dia ny fionana teo amin'ny firaisana fahatelo manao akanjo mavo amin'ny sary sery zareo avy eo amin'ny firaisana faharoa. Nomontsany ny firaisana fahatelo tamin'ny isa 3:27 zareo firaisana faharoa. Nanatombo tamin'ny lafiny rehetra ny firaisana fahatelo
miavaka amin'ity faninanana amin'ny ekipa voafantana isaky ny firaisana ity ho an'ny latsaka ny 20 taona ny firaisana fahatelo sy fahatimy saika mivondrona ao amin'izy ireo avokoa ireo Maki Junior nandrombaka ny takany Afrika vondrona By. Lagade. Rawiji. Mago. Toy izao ary ireo vokatra hafa nandritra izay andro fahatelo farany fanitsanana izay. Ny firaisana voalohany nandresy any Ambohidratrimo tamin'ny 2022, ny firaisana fahaefatra nandresy ny avy any Atsimondrano 330 ary ny firaisana fahatelo nanamontsana ny firaisana faharoa tamin'isa 327 ary ny firaisana fahadimy dia mbola nanamontsana tamin'isa mavesatra ihany koa anavaratrano tamin'isa 423. Amin'ny asabotsy izao no tanterahana ny lalao manasa-dalana ka ny firaisana fahadimy hikatroka amin'ny firaisana voalohany ary ny firaisana fahatelo mifandona amin'ny avaratrano. Saja.